Germe gasy letsy e. Cause life fa tsy atao cause love, na sanatria hoe cause mavo. Aza mifanaratsy e, aza mifanambany, fa kodiaran-tsarety aneo any fiainana ambony tany io any ka mivadibadika, tsy maintsy hoe ambony sy ambany, ka tsy fantatra elazy ao apitso io letsy, na ho tsiky na ho tomany. Ambarako anao fa na de Barça io na Real Madrid, defa samy navita nanao remontada tanatina Champions League. Nenavisika Barça de nelandray hala Madrid, de aza mifanaratsy fa reo samy mafy, samy amin'ny ekipany atsiky. Ny fiainana natao iainany fa tsy namana no ifaninanana, de le fialonana lay fa tsy mety, fandao soloana fihavanana. De aza mifanambaniny, aza mifanaratsy, fa tsy misy aharitra mandrakizay eto, fa mbola samy ho faty. Ny fiainana natao iainany fa tsy namana no ifaninanana, de le fialonana lay fa tsy mety, fandao soloana fihavanana. De aza mifanambaniny, aza mifanaratsy, fa tsy misy aharitra mandrakizay eto, fa mbola samy ho faty. Misy petsy natao hitambarana, ndraindray ny toerana no ifandimbiasany, ka tsy zay no atao hampiady sanatrika hoe zay no andeha hifandratana. Mety tsy anjara le fiarahana, tsy haina le tsena efa te hisarahany io ko, tsy tereny izy, tsy forcena am'tiany sy sitra-panahiny. Ny fiainanao a parcours, faritako tsara fa io parcours, ka tongava saina de mba fetsifetsy ny fiainganona, avelao fazy ny azo fa tanjony enjehana letsy, de mba comprendre ndry. Aza mandany andro mifosany hiafa fa nenao atrehana kizay. Ny fiainana natao iainany fa tsy namana no ifaninanana, de le fialonana lay fa tsy mety, fandao soloana fihavanana. De aza mifanambany, aza mifanaratsy, fa tsy misy aharitra mandrakizay eto, fa mbola samy ho faty. Ny fiainana natao iainany fa tsy namana no ifaninanana, de le fialonana lay fa tsy mety, fandao soloana fihavanana. De aza mifanambany, aza mifanaratsy, fa tsy misy aharitra mandrakizay eto, fa mbola samy ho faty. Fa ny zavatra tena magagana eo amin'ny fiainana angeo ary namany, fa maninona raha mba miketrika fa tsy ny namana no ifaninanana? Raha mifaninana any amin'ny tsara moa maninona, fa tsy zay ve ny mety? Fa eto ny mezaka ihany no enjehana hozonina mba ho faty, dia aiza am'izany le hoe Madagasikara tsy mety mandroso? Tsika tena mila miova, tsy voatery mpitondra ihany ny faute, ka andao ovaina am'izay ny tantara e. Andao mba tena iroso fa tsy le mihemotra maka ny afara kopy ze kopy mety fa motsa mety.